Aleloia, deraina an'i Jesosy satria mbola tafahoana indray tsika, mbola miverina eto indray hitondra ny ny nofy izay nasehon'ny Tompo ahy. Aleloia, efa ah, volana maromaro izay an. Amen. Eo amin'ny deux mois, un mois tsy tadidiko an. Dia hivavaka aloha tsika alohan'ny hitondrantsika ny nofy. Ny Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra, misaotra Anao hatrany izay ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, Ray mahery, Ray be voninahitra, ilay Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao, mahagaga Ianao, Tompo mahery Ianao, Jesosy malala ô. Jesosy ô raha hiteny eto aho, hitondra ny nofy, hampahery ny vahoakanao. Hampahalala ny vahoakanao, Jesosy malala ô, dia aoka Ianao no hiteny fa tsy izaho, aoka tsy izaho no hita fa Ianao, mitenena Fanahy Masina ô, ho voninahitry ny anaranao, ho voninahitry ny anaranao ry ihany, misaotra Jesosy ô, Aleloia, Amen. Ny nofy an, alohan'ny hitondrako ny nofy an, dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra aloha vakiko voalohany indrindra ato amin'ny Apokalypsy toko fahatelo an, andininy faha-11 izay efa fantatsika tsara ary ihany koa ny Jaona toko fahafolo andininy fahafolo. Aleloia. Apokalypsy toko fahatelo andininy faha-11. Amin'ny anaran'i Jesosy, ho avy faingana aho, tany mafy izay nananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra aho. Andininy faharoa, Jaona toko fahafolo andininy fahafolo, amin'ny anaran'i Jesosy, ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana. Izaho avy mba hananana fiainana sady hananany be dia be. Haleloia! Jesosy tonga hananantsika fiainana be dia be. Haleloia! Fa le devoly kosa tonga hanapotika, hamono, handringana, hangalatra. Izay ny an'ny devoly izay. Amen. Dia izy tsy mampiomana anao ity aho fa ho tonga fa tahaka ny mpangalatra ny aviany andeha hamono handringana antsika. Izay mahatonga an'i Jesosy miteny hoe tany mafy izay fanananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra izay efa omen'i Jesosy anao. Tany mafy izay fanananao io, ny fifandraisanao amin'i Jesosy isan'andro io. Ny asa omen'i Jesosy anao io, Aleloia, ny fanomezam-pahasoavana omen'i Jesosy anao, Aleloia, tano mafy, mampahery anao Jesosy androany mba ho tananao mafy izany fanomezam-pahasoavana sy ny fifandraisanao amin'i Jesosy izany, mba tsy ho variana antsika. Amen. Satria ilay devoly tsy hiteny amintsika mihitsy hoe ity aho fa hiditra, fa tonga misokosoko moramora izy hangalatra, hamono, hahalavo antsika. Amen. Ny nofy aho dia tahaka izao ry havana malala. Nanonofy aho, amen. Dia ao anatin'ny nofy, za anatin'ilay trano, dia tena hitako mihitsy hoe anatin'ilay tranoko ato aho, amen. Dia mahita olona be dia be, dia olona izany devoly fa maka endrika olona izy. Amen. Maro. Hmm. Aza mieritreritra antsika hoe tsika nandray an'i Jesosy dia hoe devoly anankiray ihany manafika antsika. Tsy devoly anankiray ry havana malala fa be dia be mitady izay hanapotika ny fiainantsika, mitady izay handringana antsika, hampiala antsika amin'ny fifandraisantsika amin'ny Tompo. Amen. Satria ny asa ataontsika io, vavaka ataontsika io, ny asan'Andriamanitra ataontsika io, aleloia. Dia io izany ilay fifandraisantsika amin'i Jesosy, io no tian'izy ireo horavana. Ka mampahery anao androany. Tany mafy izay fanananao, tany mafy Jesosy, aleloia. Mba tsy ho mba mba tsy ho ravain'ny devoly izany satroboninahitra izay efa omanin'i Jesosy antsika ao an-danitra ao izany, dia satroboninahitra tsy mety lo. Amen. Izany ny hazakazahantsika andro aman'alina io. Dia rehefa ao anatin'ity trano ity izany dia mahita olona be dia be Tonga hiditra ato. Sasany amin'ny varavarankely, sasany amin'ny varavarana. Samy samy mitady hiditra, tena hoe mifandrombaka hiditra. Aleloia! E, Jesosy ô! Amen. Dia za zany eny an-tanako telefaonina, manana telefaonina fotsy aho. Dia ilay telefaonina fotsy zany dia fifandraisako amin'i Jesosy. Ny dikany hoe telefaonina dia fifandraisana. Dia ilay telefaonina zany ny fifandraisako amin'i Jesosy. Amen. Fifandraisako amin'i Jesosy. Ary fotsy ihany koa manambara fahamasinana. Aleloia. Dia tampotampoka eo ilay telefaonina tsy hitako. Nisy nangalatra. Nisy nangalatra ilay telefaonina. Izay ilay fifandraisantsika, izay ilay asan'ny Tompo ataontsika, ilay fanomezam-pahasoavana omen'i Jesosy antsika, io no tian'ny devoly hangalarina. Izay araka ny teniny eo amin'ny Jaona toko fahafolo. Izy tsy avy raha tsy hangalatra, hamono, handringana, fa Jesosy kosa tonga nanantsika fiainana be dia be. Izay mahatonga an'i Jesosy miteny hoe tano izay efa anananao, tano izay efa nomen'i Jesosy anao, mba tsy hisy haka ny satroboninahitra izay efa omen'i Jesosy anao. Aleloia. Tampotampoka ry havana tsy hitako ilay telefaonina. Sahirana nitady an'ilay telefaonina, sahirana nitady an'ilay telefaonina, sahirana nandeha aiza ilay telefaoniko, nanontaniako izay olona avy eo, aiza ilay telefaoniko, aiza ilay telefaoniko, amen. Amen, amen. Aleloia, ny Andriamanitritsika mahery. Dia Dia ry zareo, hitako mihitsy hoe nalain-dry zareo izany, nangalarin-dry zareo, dia izaho sahirana nitady an, nihazakazaka nitady an'ilay telefaonina, nandeha etsy nandeha eroa nitady an'ilay telefaonina, amen. Dia avy eo rehefa azoko, fahitako an'ilay nofy, ilay nofy izany, rehefa avy eo izao an, rehefa avy eo izany avy nanontany an'ilay telefaonina, avy eo izao tonga amin'ilay trano. Tonga tao amin'ilay trano niverina nihazakazaka niverina indray mandeha niverina amin'ilay tranoko. Haleloia. Haleloia. Mahery ny Andriamanitritsika, mahery ilay Jesosintsika. Haleloia. Na dia eo ary ilay Satana mitady hanapotika antsika, mitady handrava antsika, mampahery anao Jesosy androany. Tano izay fanananao io. Aza mierikerika, aza mitoditodika. Amen. Fa ilay devoly dia hangalatra an'io ny tanjona. Fa rehefa avy eo izany aho Na dia hoe nalain-dry zareo za tsy tsy navelako ilay izy fa mbola nihazakazaka indray aho nihazakazaka anay aleloia na dia hoe nangalarin-dry zareo ilay fifandraisako amin'i Jesosy ny sarany hoe tian-dry zareo ho tapahana amen fa avy eo tafaverina amin'ny tranoko indray mandeha aho aleloia tsara ilay Jesosintsika io amen tsisy tahaka azy tsisy toa azy aleloia koa mampahery anao aho an tano izay efa anananao tano tano Jesosy efa anananao aza variana Aza variana ianao. Aza afangaroharo zavatra hafa rehefa asan'ny Tompo ataonao ataovy. Fanomezam-pahasoavana omena anao. Kolokoloy tsara mba hitombo izany. Aleloia. Ary ihany koa ny fifandraisanao amin'i Jesosy isan'andro isan'andro. Amen. Ka hiverina aminao indray, naverin'i Jesosy anah indray izany ilay telefaonina. Amen. Aleloia. Deraina Jesosy a. Amen, amen. Fa le mpangalatra, le devoly dia menatra fotsiny na dia hoe be dia be ary zareo, na dia maro aza zareo, mahery noho ny izy ireo ny Andriamanitritsika, mahery ilay Jesosintsika, aleloia, ka mivoka mpandresy hatrany tsika. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Raha mbola tsy tonga Jesosy, dia mbola miverina eto an-tranontsika mitondra ny hafatra. Amen, amen.